Raisina ho toy ny fanararaotana ny fampiakarana saran-dalana 500 ariary manomboka izao. Taorian'ny fandoavan'ny fitondram-panjakana ny compensation na fanonerana ny vitintsolika omenan'ny mpitatitra. Volambahoaka no andoavana ireny hoy ny ministeran'ny fitaterana sy ny ATT ka izany no antony nanaovana izao fitinana ifotony izao mba hiarovana ny mpandeha. Aiza ny resevera? Ohatrina ny firetakinao? Ahoana ny maty 500 ny freanao? Misy fanarana zany tapadalana zany ve ny tenen'ny patron nareo taminareo? Averiko aminao lalàna fa nametrahana ny 119 ty, tsisy tapadalana zany. Azafitahanareo le mpandeha fa manjary efajato ny frena. Betsaka ny tsy fanarahan-dalàna hita teto ataon'ireo mpamily sy ny mpanampin'ny mpamilin'ny taxi be tsy manaja mpitandro filaminana, tsy manaja lalàna amin'ny feny fifamoivoizana, tsy misy assurance, miasa efa nahazo contravention. Odikanytya de mandehana mota de vonjeo ny fanjakana régulariser ny situation. Ny tsy fanajanam-pandeha fa tsy tenenin' intsony ka nanararaotra ny resaka mivantana tamin'ny ministry ny fitaterana ny zava-misy amin'ny andavanandro ny fitaterana ireo olona sendrazy tamin'nyity fanaraha-maso tampotampoka ity. Zay zany lany 20 000 de eo anatin'ny ray ao manahevitrymikarainyzay izy hitanao madama izy a ny fanjakana miaraka amin'ny vahoaka miaraka tsika nyfamometanana mba afahatsika tena mametraka misy an'izay resaka fitateram-bahoaka tiana. Fanjakana efa manampy mba afahana manamaivana ny problema ny vahoaka mivoaka mampiasa ny bisio ange tsy le vahoaka afaka mandeha amin'ny 4x4 asika aminy ny vahoaka madinyzay ny ilainanareo tokoa tena misaotra indrindra. Fa tena maty zay, zay maro anakabe avy ahoana fa tena tsy zaka tsony le izy misy ele misy le descente ohatra nataonareo zao tena mahafinaritra ilay vahoaka ary mino fa miova manomboka androany.